manavaka fa tena savana, boka na malemy na ny kilemaina, zay manantona azy tsy mba nisy niala maina. Tonga ihany koa ny mpanota e, nahazo tambitamby tsy voavely ny kanota, voavela ihany koa ny helony, sitrana ho an'ny fanahiny. Tena hafa mihitsy ho an'ny Tompo rahalahy, Izy tsy manavaka fa tena savana, boka na malemy na ny kilemaina, zay manantona azy tsy mba nisy niala maina. Hoa tonga ihany koa ny mpanota e, nahazo tambitamby tsy voavely ny kanota, voavela ihany koa ny helony, sitrana ho an'ny fanahiny. Avia e, modia, verena amin'i Jesosy anio. Avia e, modia, miverena ho ary ondry izay nania. Tena hafa mihitsy ho an'ny Tompo ranabavy. Izy tsy manavaka ary tsy manasazy. Izy tsy miova omaly anio mandrakizay. Izy ihany koa natao ho zanaky ny Ray. Izay rehetra nandray azy meny hery ka tonga zanany. Voavela ihany koa ny helony, sitrana ho an'ny fanahiny. Tena hafa mihitsy ho an'ny Tompo ranabavy. Izy tsy manavaka ary tsy manasazy. Izy tsy miova omaly anio mandrakizay. Izy ihany koa natao ho zanaky ny Ray. Izay rehetra nandray azy meny hery ka tonga zanany. Voavela ihany koa ny helony, sitrana ho an'ny fanahiny. Avia e, modia, verena amin'i Jesosy anio. Avia e, modia, miverena ho ary ondry izay nania. Tonga teo ny mpansavy, nahazo tambitamby tsy mba nisy voasazy, ny mpifoka, ny mpigoka, ny mpiloka e, tena nahazo seza fa tsy nisy voaroaka. Tonga ihany koa ny mpijangajanga, tao an-trano Tompo dia nanangasanga. Tonga ihany koa ny mpanompo sampy, dorana daholo tapa-kazo jiaby. Tonga ihany koa ny mpivaro-tena, tao an-trano Tompo dia nangenahena. Voavela ihany koa ny helony, sitrana ho an'ny fanahiny. Avia e, modia, verena amin'i Jesosy anio. Avia e, modia, miverena ho ary ondry izay nania. Avia e, modia, verena amin'i Jesosy anio. Avia e, modia, miverena ho ary ondry izay nania. Avia e, modia, verena amin'i Jesosy anio. Avia e.